Ny ministra misahana ny fiadidiana repoblika mahakasika ny fambolena sy ny fiompiana andriamatoa Rivakotovao no solotenan'i Madagasikara tao anatin'ilay filan-kevitry ny ministra mikambana ao anivon'ny firenena mikambana ao anatin'ny vondrona Africa Rice izay nitanterahana tany Uganda farany teo raha ny fanazavana izay noentiny dia tombono antsika malagasy ny fiatrehana izany Anana tombony Madagasikara amin'ny fandraisana anjara amin'ny filan-kevitry ny ministra ny firenena mikambana ao anatin'ny vondrona Africa Rice indrindra eo amin'ny fahavitan-tena amin'ny vokabary eto Afrika nandray anjara tamin'ity filan-kevitry ity izay notanterahana ny faharoa amby roapolo sy fahatelo amby roapolo ny volana aogositra lasa teo tany Kampala renivohitry Uganda Andriamatoa Rivakotovao ministra eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika misahana ny fambolena sy ny fiompiana ny fampiankina kosa ny etaetan'ny Africa Rice sy Madagasikara hoy ny sekretera jeneraly ny ministera eo amin'ny fahatratrarana ny tanjona lehibe amin'ny fahavitantena ara-tsakafo mandray anjara amin'izay fivoriana iraisam-pirenena izay izany Madagasikara satria ny Africa Rice moa dia firenena dimy amby roapolo eto Afrika no mpikambanao a efa taona vitsivitsy sika izay no mpikambana voasamba nefa tsika zao no mandray anjara amin'izany fivorian'ny conseil des ministres amin'ny Africa Rice zany mahatomontsika niditra tao amin'ny Africa Rice zany a dia mieritreritra fa manana tombony tokony ho alaina ho tovozina amin'izany fikambana be zany raha amin'ny ankapobeany zany a dia io Africa Rice io dia efa ela no karakara amin'ny resaka vary eo amin'ny lafiny eo amin'ny tsehatreto amin'ny afrikana rehetra dia mazava ho azy fa raha ny vary zany a no resahana dia manana anjara manokana amin'izany a i Madagasikara dia ny traika efa rehetra zay mety efa nisy avy any amin'ny firenena afrikana zany a vokatr'ireo fikaroana sy ireo efa ny aplikena tany zany dia malaintsika marina fa nandrafitra ny delegasiona malagasy nakany an-toerana ny tele jeneraly ny fiobe misahana ny fikaroana amin'ny fambolena sy ny fiompiana na ny fofifa nisehatra ny fikaroana izay anisan'ny omen'ny Africa Rice vahana lehibebe koa